Zao zany Paul dia nampiara-miasa. Nampiara-miasa maro Paul, fa teo amin'ity tsy hoe zavatra nisy tao Filipi dia tsy rahala inona moa zany hoe tena olona spesial ny mila alefana. Olona spesial ny mila alefana zany hoe olona manokana satria tena delikany zavatra nitranga tao amin'ny fiangonana, hoe nisy zavatra nitranga zany tao amin'ny fiangonana. Dia mila rahalahy izay vonona na rahalahy efa voazato hetra. I Timoty izy dia olona efa voazato hetra. Teneny eo akaikinao Timoty dia olona voazato hetra. Ny ankoatran'izay izy dia samy mitady ny azy. Zany hoe samy mitady ny tombotsoany. Na ihany koa mbola misy fitadiavana intérêt ny amin'ny fanompona an'Andriamanitra. Fa Timoty kosa dia lehilahy efa afaka tamin'izany. Halleluja. Timoty dia lehilahy efa niala tamin'izany. Dia ozy tsy nahita olona ozy izy akoatran'ny Timoty izay mitovy fanahy amiko, izay miray fo amiko, izay tena ao am-pony ny fitiavana ny fiangonan'Andriamanitra. Ny tena ao am-pony raha pompon'Andriamanitra izy dia tsy ho azy, fa tena hoe ho an'ny antsy izay netsoan'Andriamanitra azy, ary anatanteraka an'izany araka izay netsoan'Andriamanitra azy. Amen. Inona zavatra nitranga? Inona zavatra nisy? Zany hoe ka Filipianina toko faharoa, Filipianina toko faharoa andiny voalohany. Hoy izy hoe, koa raha misy fampirisiana ao amin'ny Kristy, raha misy fampiononana avy amin'ny fitiavana, raha misy firaisana ao amin'ny fanahy, raha misy famondrapo sy fiantrana, dia tanterao ny fifaliko. Mba iraisanareo saina, miray fitiavana, miray fo, miray hevitra, tsy manao na inona no fifampiandaniana, na mandrany tena foana, fa mifanetretena dia aoka samy anao ny namany mihoatra noho ny tenany. Aza samy mihevitra ny azy ihany, fa samy amin'ny namany koa. Amen. Inona zavatra nitranga tao fiangonana tao Filipi? Nangataka zany Paul hoe raha misy fitiavana na firaisana ao amin'ny fanahy, raha misy famondrapo sy fiantrana, tanterao ny fifaliko. Nangataka zany Paul mba iraisaina fiangonana tao. Amen. Tsy ampinina zany fiangonana tao amin'ny Filipi, tsy ampy firaisan-tsaina. Ary ihany koa nangatahany koa mba iray fo, zany hoe mbola tsy ampy zany le tena firaisapo. Mbola tsy ampy le firaisan-kevitra. Ary nisy inona ihany koa tao, ozy izy hoe aza manao na inona no fifampiandanina. Inona tao amin'ny Filipi nisy fifampiandanina. Nisy fifampiandanina tao. Zany ihany. Nisy tsitokotokona tao. Ianona ny tikotiko kokoa, ianona ny metimety amiko kokoa. Andriamanitra nefa nitiny ny fiangonana mba tena ho tahaka an'ilay fiangonana tamin'ny asany apôstôly voalohany. Amen. Amen. Mba le tamin'ny asany apôstôly ilay ny iray fosiny ny ray saina. Halleluja.
vokatra izay zava-nisy tao amin'ny fiangonana izay dia mila olona zany izay mahavà, zay zany hoe efa olona tsy mitady ny tombotsoany intsony. Olona izay vonona ny tena hampandevitra ny zavatra rehetra. Olona izay vonona efa olona voazato rehetra mba hahafahany zany fiangonana zany ilamina. Dia Timoto no nalefany Paoly. Satria Timoto izy dia efa olona voazato rehetra. Halleluja. Nisy samy hevitra ny azy. Tao amin'izany, zao tao fiangonana zany samy mitady ny azy. Alasaina bavy tiany tompo ny fiangonana iverina amin'ilay tena fiangonana voalohany. Ilay tena isy fifankatiavana tanteraka ao. Amen. Amen. Teneny eo akaikinao tiany tompo fiangonana tena iverina amin'izay fiangonana voalohany zay. Isy fifankatiavana, isy firaisapo. Amen. Halleluja. Raha mbola misy raha mbola misy ny fitadiavana tombotsoa dia tsy maintsy misy ny fifanaratsiana. Tsy marina zany. Marina zany sa tsy marina? Tsy maintsy misy ny fanatsarana tena. Tsy maintsy misy ny fanamarina tena. Tiany tompo hiala amin'izany ny fisainantsika fiangonana ankehitriny. Amen. Amen. Ary zay le asan'ny nofo. Ny asan'ny nofo izy dia fifampiandaniny. Ary zao ny zavatra mitranga. Ity zavatra ity dia ny zavatra mitranga ao anatin'ny fiangonana. Dia tsika raha ohatra hoe raha zao tontolo zao manenjika atsika dia mba ohatrany hoe tsy mampaninina atsika, fa raha angalatsika ny manaratsy atsika dia tsika tena tsy mahalefitra. Raha misy olona manao tsy mety amintsika nandray ohatrany tsy zakatsika le izy. Fa tian'Andriamanitra isika hiotrany amin'izany rehetrarehetra zany. Amen. Amen. Tsy nisy nahavà zany afa tsy Timoty, satria Timoty dia lehilahy efa voazato rehetra, lehilahy efa vonona ny afony zavatra rehetra, lehilahy efa vonona tsy hanompo ny tompo amin'ny alalany tombotsoa intsony. Ary tiany tompo ianao mba ho zany. Raha tokony hahatongavantsika dia ny fitiavantsika an' Jesosy. Amen. Mino fa efa nialatsika zany hoe hitady an' Jesosy mba ho tahiny, hitady an' Jesosy mba ho ohatra zao, fa tonga eto ianao satria tianao ny tompo. Amen. Amen. Efa afaka amin'izany hoe tonga eto mba ho zao, tonga eto mba ho zao, le tombotsoantsika, le intérêt atsika ny tena tadiavintsika. Fa tonga eto ianao noho ny fanjakan'Andriamanitra. Halleluja. Halleluja. Hitady an' tompo noho ny fanjakan'Andriamanitra. Ivavaka, ifomaraina noho ny fanjakan'Andriamanitra. Tiako mba hitombo atao anatiko ny fanjakan'Andriamanitra. Mba zaho hiena fa Jesosy hitombo isan'andro atao anatiko. Amen. Fa tsy hoe hivavaka maraina satria misy olana mafy. Satria mandalo, ohatrany hoe mandalo ato mafy dia izay ny tena manosika hivavaka. Fa tokony hoe isan'andro raha mivavaka ianao maraina. Satria nahoana? Tianao ny fanjakan'Andriamanitra hitombo ao aminao. Amen. Tianao ny fifandraisanao amin'i Jesosy mba ho tafaray hatrany, mba tena ho tafaray hatrany ianao. Amen. Fa tsy hoe hivavaka satria mahay te hahita tombotsoa. Fa mivavaka maraina ianao satria nahoana? Te hifandray amin'ny tompo ianao. Amen. Vavaka ianao ny hariva satria tianao hitombo ao anatinao ny
n'Andriamanitra. Amen. Ary rahalahy Timoty, izay lehilahy izay fa afaka tamin'izany fitadiavana tombotsoa tahaka ny Paoly ihany koa, dia tena lehilahy tsy mitady ny azy izy, fa ny ao am-pony dia ny ampandroso ny fanjakan'Andriamanitra. Amen. Vonina izy na dia nigadra ho an'ny tompo azy. Halleluja. Vonina izy ny hamony ainy ho an'ny tompo. Azay toe-panahy zay, zay olona manana zay toe-panahy zay no afaka andamina ny zavatra mitranga ao amin'ilay fiangonana anatiny, satria nisy tsy firaisan-kevitra tao, nisy tsy fifandeferana tao, nisy tsy firaisan-po ao. Ary mahagaga, tsy mahagaga raha ohatra hoe za zao ohatra hoe andamina ny ohatra hoa faly sy miora ohatra alamiko, ka raha za miandany any iza mo miora dia tsy lamina mihitsy io, sa tsy marina zany. Raha miora ny tikotiko kokoa dia tonga eto anatrehako izy milaza hoe zao ny zava-misy, zao ny zava-misy, faly efa tena zava-misy, zao ny zava-misy. Dia raha miora ny tikotiko kokoa ohatra zany, dia tsy maintsy misy fifampandaniana foana ao, dia tsy lamina ny zavatra rehetra. Fa amin'ny fotoana ianao efa olona tsy amin'izany intsony. Halleluja. Halleluja. Rehefa olona mijoro ao amin'ny fanahy. Amen. Tsy mandeha araky ny nofo intsony ianao, fa mijoro ao amin'ny fanahy, manoloana ny toe-javatra misy eo amin'izy mivady ohatra hoa. Tsy hoe misy zany akory. Fa manoloana ny toe-javatra misy eo amin'izy mivady. Rehefa olona mijoro fanahy no mifampiresaka ka mandamina an'izany, ka tsy mandeha araky ny nofo na mandeha araky ny fisainany, dia ilamina ny zavatra rehetra. Amen. Amen. Satria miora ohatra mety isan'andro dia mitondra biscuit foana, tindray biscuit ohatra. Isan'andro dia mety mitondra gâteau foana, dia tonga koa miora miteny amiko, zao natao mifaly amiko ohatra zany. Dia satria nanome gâteau anao dia mba teneny faly ohatra hoa. Dia tsy zavatra ilamina mihitsy eo. Tsy zavatra ilamina ao. Ary zay ny antony hoe i Timoty no irahana. Satria raha olo-kafa dia tsy lamina io. Satria Timoty lehilahy efa voazato hetra. Halleluja. Le olona zazany izy dia mitady ny azy. Ina le mitady ny azy? Le mitady ny azy dia zay mijery ny fifandraisana. Ohatra za zany le omeny ina foana re, omeny miora gâteau foana, dia tiako arova zay fifandraisana sy miora zay. Dia raha iteny marina miora dia tsy sa. Raha tena hijoa amin'ny fahamarinana miora dia tsy sa, satria nahoana? Sao dia tapaka ny fandraisako gâteau. Dia tsy afaka andamina ny filaminan'izy roa. Fa amin'ny fotoana kosa misy Timoty. Halleluja. Mila Timoty ny fiangonana. Halleluja. Teneny eo akaikinao hoe mila Timoty ny fiangonana. Halleluja. Zay lehilahy tsy mitady ny azy. Amen. Amen. Zay lehilahy ao amin'ny lehilahy vonina ny joro amin'ny fahamarinana. Zany no ilain'ny fiangonana ankehitriny. Ary za tena miteny aminareo hoe akavitsina no ahitana an'izany. Resy lahatra ve nareo fa akavitsina no ahitana an'izany sa betsaka zany? Paoly teo amin'ny mpiara-miasa taminy, dia Timoty no hitany. Reo mpiara-miasa reo zany tena miara-miasa amin'ny Paoly, fa ny toe-panahy mbola tsy
misy toe-panahy mbola tsy mandroso tsara fa Timoty no hitany hoe lehilahy efa voazato etra efa vonona hatramin'ny farany ka lasa nabavy tiany tompo ianao mba ho tahaka ny Timoty. Amen. Amen. Teneny eo akaikinao hoe tiany tompo ianao mba ho tahaka ny Timoty. Halleluja. Tiany tompo ianao mba ho lehilahy zay tena vonona tahaka ny Paoly zay vonona na dia any amin'ny figadrana azy tsy niala tamin'ny tompo tsy manao marimaritra iraisany tsy mandeha amin'ny sentiment tsy mandeha amin'ny fihetsepo na amin'ny fitezantsika zanatsika aza mila mijoro ao amin'ny fanahintsika. Amen. Teneny eo akaikinao na amin'ny fitezantsika ny zanatsika aza mila mijoro ao amin'ny fanahintsika. Misy zanatsika titisitsika kokoa dia misy zanatsika somary eo ihany. Misy zany sa tsy misy ray aman-dreny antany eo le ray aman-dreny eo akaikinao ao engany mba tsy hitany misy somary eo ihany. Misy tena vao mitonga dia efa tonga dia inona re zany e ary na dia le ray aza ny diso a dia vokatra le fandehanana amin'ny fihetsem dia ohatrany hoe miandany amin'le ray foantsika ary efa miandany amin'le ray foantsika dia maratra ny fon'le ray maratra ny fon'le ary efa maratra ny fon'le zanaka anankiray a dia tsy voalamina le ao amin'ny tokantrano fa tiany tompo ianao a hijoro tahaka ny Timoty. Amen. Amen. Tenelo le ray aman-dreny eo akaikinao hoe tiany tompo ianao hijoro tahaka ny Timoty. Halleluja. Tiany tompotsika tena hijoro tahaka ny Timoty handeha ao amin'ny fanahy. Amen. Mba tsisy marimaritra iraisana, mba tsisy fitadiavana ny azy. Io le fitadiavana ny azy io ane le fitadiavana tombotsoa io ane le nofo io e, le nofo ane io e. Sa tsy marina zany. Ary zany ny olana betsaka amin'ny fampianarana amin'izao fotoana izao hoe inona ny tombotsoanao amin'ny fanarahana ny tompo. Zany hoe le nofo zany a, le nofo a efa miraha lele izao zay tokony ho faty. Mbola maninona anay? Ho velomina anay. Inona ny tombotsoanao amin'ny fanarahana ny tompo? Teboka volo azahoana ho an'izao. Azahoana ho an'izao. Zany ny zava-misy tsy mahagaga raha le nofo a lasa mitady ny azy foana. Le nofontsika lasa mitady ny tombotsoantsika foana. Fa fotoana zao a ioaran'ny fiangonana amin'izany teboka zany. Amen. Amen. Fotoana zao anaovantsika dingana. Amen. Amen. Ary zay natonga fampianaran'ny Paoly ao amin'ny Filipianina toko 4:15. Ao rehefa vakitsika Filipianina toko 4:15. Dia zao nambarany tenin'Andriamanitra amin'ny anaran'i Jesosy, aoka ho aminareo zao sainy zao zay tao amin'ny Kristy Jesosy ihany koa. Zany hoe nanomboka zany Paoly nampianatra ny mpino tao amin'ny Filipi. Amen. Hoe tsy voavanareo io fifampiandanina io fa mila manana ny sainy Kristy nareo vao afaka amin'izany. Aoka ho aminareo zao sainy zao izy. Dia zao izay na dia nanana ny endrika zay tao amin'ny Kristy Jesosy, dia ozy izay na dia nanana ny endrik'Andriamanitra aza dia tsy nataony zavatra ho fikirina mavo ny fitoviany amin'Andriamanitra. Fa novoana ny tenany ka nakany ny endriky ny mpanompo sy natongavany ho manam-pitoviana amin'ny olona. Amen. Ary efa hita fa manatare olona izy dia nanetry tena ka nanaiky hatramin'ny fahafatesana dia ny fahafatesana teo amin'ny azo fijaliana. Koa izany no nanandratan'Andriamanitra azy indrindra sy nanomezany azy ny anarana ambony ny anarana rehetra. Koa amin'ny anaran'i Jesosy no ando alian'ny lohalika rehetra, na ny any an-danitra na ny aty an-tany na ny any ambanin'ny tany, sy anekeny lehilahy rehetra fa Jesoa Kristy ny tompo ho voninahitr'Andriamanitra.
ray. Amen. Ina zava-misy raha lasa nabavy. Nampianatra an'ireo mpino tao Paoly ary mampianatra antsika koa Paoly hoe aoka tsika hanana ny sain'i Kristy. Amen. Zany hoe sain'i Kristy zany dia zao hoe tsy nitady na dia nanana ny endrik'Andriamanitra azy izy dia tsy nifikiriny tsony zany. Tsy nifikiriny tsony zany ozy izy. Tsy nitazominy tsony zany fa nifohana ny tenany. Ary nanaiky hatramin'ny fahafatesana. Raha mbola tsy ao anatsika izay sain'i Kristy izay a, dia indraindray tsika mbola miaro tena. Miaro ny tena tsika. Manamary tena. Manamary. Raha vao misy mitanga dia maneho ny tena fa tsy haiko, te iseho tsara ao anatrehan'ny olona. Avy aloha ny tompo raha lasa nabavy. Tsy tsika no miseho miteny hoe, ohatra hoe ianao tsy afaka hiteny hoe niova, fa avy aloha ny tompo no ahitanao hoe niova ianao. Avy aloha ny olona ny ahitanao hoe niova ianao. Amen. Amen. Teneny eo akaikinao, avy aloha ny olona ny ahitanao hoe niova ianao. Ny fiainanao, ny fanetretenanao, ny fanafoananao ny tenanao no ahafantaran'ny olona hoe niova ianao. Halleluja. Isika zay vonina ny nahaka ny Kristy. Vonina ve ianao hanahaka ny Kristy? Antaniny eo akaikinao, vonina ve ianao hanahaka ny Kristy? Mila mihoatra ny bara avoavo kokoa ianao. Amen. Teneny eo akaikinao, mila manao dingana ambonimbony kokoa ianao. Misy bara ve zay tsy tianao ioarana mihitsy, misy ava zay tsy tianao ioarana mihitsy, mila mihoatra ianao. Amen. Isany rahalako e. Izy ve dia tsy atsapa-tena. Izy samy eo amin'ny lalan'ny azo fijaliana ohatra, fa Andriamanitra mitady olona hihoatra ny bara ambonimbony kokoa. Amen. Amen. Samy eo amin'izao filazantsara zao fa Andriamanitra mitady olona hihoatra ambonimbony kokoa, mba hanafoana ny tenany ambonimbony kokoa, mba hahafahan'Andriamanitra manangana azy ao amin'ny fanahy tahaka ny Timoty. Halleluja. Izy ve dia tsy atsapa-tena. Tsy tokony hanaratsy mihitsy izy. Dia raha tady ho kivy. Zao no teniko anao. Jesoa Kristy iza ny olona nanenjika an'i Jesosy? Iza ny olona nanenjika an'i Jesosy? Dia misy zavatra tsy eketsika. Raha zao tontolo zao manenjika antsika dia tsy maninona. Fa raha olona mety hoe olona akaiky antsika indraindray mety nandeha tamin'ny nofo izy. Dia indraindray tsika tady tsy hihoatra ny bara, tady tsy hiakatra, tady tsy hanetsy tena. Dia indray tsika tady tena alao samy atsapa-tena. Fa ianao raha lazana bavy tian'Andriamanitra ho tahaka ny Timoty ianao. Amen. Amen. Izy ve dia tsy atsapa-tena? Iza ny nanenjika an'i Jesosy? Iza ny nanenjika an'i Jesosy? Zao tontolo zao ve ny nanenjika an'i Jesosy? Voalohany aloha jiosy. Zany jiosy zany dia olona tovy firazanana aminy. Olona maninona hoe? Olona maninona hoe? Tovy firazanana aminy. Faharoa,
tsy le olona tsy le jiosy mitovy vavy mpitondra fivavahana. Zany hoe fariseo sy mpanora-dalàna, olona mpahay lalàna, mpahay tenin'Andriamanitra. Fa saingy tsy nandeha tao amin'ny fanahy izy. Saingy tsy nahatakatra ny planin'Andriamanitra izy. Saingy tsy nahatakatra ny sitrapon'Andriamanitra izy. Dia satria ihany koa miaro ny tombotsoany. Hoe tonga Jesosy na nasitrana marary izy nanao fagagantsika versetsika rahalahy. Zay zany tenen'le mpanora-dalàna. Tena maty eto ny laza atsika fa isy olona laza kokoa noho itsika. Zany ve toe-tsain'ny fanompoana an'Andriamanitra? Zany ve toe-tsain'ny fanarahana an'Andriamanitra? Ary tiany zareo vonoina mihitsy Jesosy tamin'izany fotoana zany. Manaovy ianao tahaka ny Jaona mpanao batisa. Amen. Tonga ny fotoanan'ny Jaona, rehefa tonga kosa ny fotoanan'ny Jesosy, dia ozy Jaona hoe zaho tsy maintsy miena. Fa izy tsy maintsy mitombo. Amen. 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 Fotoana iena antsika zao, dia hitombon'ny fiainan'i Jesosy ao anatsika tsiraray avy. Halleluja. La zao hoe zaho tsy maintsy miena. Jesosy tsy maintsy mitombo ato anatiko. Amen. Amen. Zaho tsy maintsy miena. Ary zay ny toe-tsain'ny Jaona mpanao batisa rehefa nahita an Jesosy hoe izy ilay Mesia. Dia zay ny tao am-pony Jaona hoe zaho tsy maintsy miena. Fa reto mpanora-dalàna reto kosa, tena nao zay anenjehana an Jesosy, amonona an Jesosy, fa zao tsy nasakana ny fitiavan'i Jesosy zany. Halleluja. Halleluja. Fantatr' Jesosy fa ho enjehana izy. Fantatr' Jesosy fa ho vonjena izy. Fa lehibe loatra ny fitiavany rahalahy sy anabavy. Amen. Aoka hitomba ao anatsika ny fitiavan'i Jesosy. Halleluja. Teneno eo akaikinao, aoka hitomba ao anatsika ny fitiavan'i Jesosy. Aoka hitatra ao anatin'ny fotsika ny fitiavan'i Jesosy. Amen. Ka na inona dia tsy asakana ny fitiavantsika rahalahy sy anabavy. Niza manenjika anao, niza mety manao tsy mety aminao, vao mainka hitombo zany fitiavanao zany. Amen. Ozy izy hoe, ho ny tenin'Andriamanitra eo any habean'ny fahotana, ozy izy eo koa ny tombon'ny fahasoavana. Halleluja. Halleluja. Mesimba ve ny fonao noho ny zavatra ratsy ataon'ny hafa? Samy mitombo ny fitiavanao. Antanino eo akaikinao, mesimba ve ny fonao noho ny zavatra ratsy ataon'ny hafa? Samy mitombo ny fitiavanao an'le olona. Aoka tsy ho simba amin'izany ny fotsika rahalahy sy anabavy. Amen. Amen. Raha misy manao tsy mety aminao, aoka hitombo ny fitiavanao azy. Amen. Teneno eo akaikinao, raha misy olona manao tsy mety aminao, aoka hitombo ny fitiavanao azy. Ary zay tena filazana tsara, zay le manavoana ny teny. Ny fanaovan'ny olona tsintsinina n'Andriamanitra, tsy nasakana an Jesosy, tsy hidina tetỳ tany aneo ny fitiavana. Halleluja. Mahafantatrao ve zany lehibe ny fitiavan'Andriamanitra zany? Natao tena eto an-tany zany tsy niavin'Andriamanitra, na ny mpanompo, na ny mpitondra fivavahana aza nanao tsintsinina n'Andriamanitra. Fa zao lehibe loatra ny fitiavan'Andriamanitra atsika. Teneno eo akaikinao, lehibe loatra atsika. Halleluja. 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 Na ny ony maro azy tsy mahavony ny afo ny fitiavana. Ary zany indrindra, zany le fitiavana tao amin'i Jesosy. Zany le fitiavana nanosika an Jesosy anolotra ny ainy. Halleluja. Halleluja. Mba hitomba ao anatsika ane zany fitiavan'i Jesosy Kristy zany. Teneno eo akaikinao, mba hitomba ao anatinao ane zany fitiavan'i Jesosy zany. Halleluja.
Satria nahoana na dia tserefitsara tsy nahasakana an Jesosy. Fantany Jesosy fa ho toraham-bato izy. Fantany Jesosy fa hombohana izy. Fantany fa tsy maintsy amono azy ireo. Tsy osy mitovy aminy a, mpitondra fivavahana zay olona zay nametrahany ny tompo fitokisana tamin'ny fahagola tamin'izany, fa niala tamin'Andriamanitra ny fony fa nandeha tamin'ny fombafomba, satria lasa fitadiavana tombotsoa izy le fanomponan'Andriamanitra. Fantany Jesosy fa hovonoana izy, fa ny fitiavany lehibe lavitra raha lasanabavy. Halleloja. Aoka ho lehibe lavitra ny fitiavan'Andriamanitra ao anatinao. Amen. Tsy atonga anao akahala na tsioti izay mety manao tsy mety aminao. Zany fitiavan Jesosy zany nanosika an Jesosy nanao hoe raha eo mamelany elony fa tsy fatan'izay ataony. Halleloja. Halleloja. Ina manakana antsika tsy amela eloka? Ina manakana antsika tsy tia ny olona akaiky antsika? Satria ndraindray lehibe loatra amintsika ny zavatra tsy mety ataony. Fa amin'ny fotoana ianao manaiky anafoana ny tenanao. Amen. Manaiky hiakatra abary ambonimbony kokoa. Manaiky vonona ianao hiakatra amin'izay hoe ampy zay ny fanamarina tena hoe izy ane ohatr' zao hoe izy ve dia tsy atsapa tena, izy ve dia ohatr' zao, izy ve dia ohatr' zao, izy ny tokony anao an'izao, tokony zao ny ataony, tokony anao an'izao izy. Ary zany ny zavatra mahatonga atsika tsy hitondra ny azo fijaliantsika, sy mahatonga atsika tsy hanetry tena, satria zay foana hoe izy ve dia tsy hanao an'izao. Alao aloha izy faizina kely mihitsy. Alao aloha izy inona re zany hoe tena anaovako ny fanaovana azy faizina kely. Ho tsapany mihitsy hoe tokony hanao an'izao izy, tokony hanao an'izao izy. Fa amin'ny fotoana ianao manana ny sain'i Kristy. Amen. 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 Tsy nanahakana an Jesosy tsy hanolotra ny ainy ny fahotantsika. Halleloja. Halleloja. Retsika ohatr'izany rehefa tsy hampilitra izy avy aloha izy kohotanao. Dia aiza ary le modely? Aiza ary le modely hanolotra ny ainy? Sady maloto ny fotsika amin'izany a. Sady meratsy ny fotsika. Ka lasa nabavy, fotoana iahoaranao ny manda izao. Amen. Tenenao akaikinao, fotoana ioaranao ny manda izao. Oaranao an'ilay zavatra tsy tianao atao taloha. Rehefa tsy hanao, izy tokony hatsapa teny izy. Matoa izy raha lasa nabavy, manana n'io toetra io, mbola tsy fantan'izay ataony. Anjaranao ny miditra modely. Anjaranao ny manao ohatran'i Jesosy mba hitombo ny fitiavanao azy. Amen. Amen. Vonona ve ianao raha lasa nabavy? Antanino akaikinao, vonona ve ianao? Raha misy olona manaratsy ianao tiavo izy. Amen. Amen. Raha misy manaratsy ianao aza manatsara tena. Amen. Tenenao akaikinao hoe raha misy manaratsy ianao aza manatsara tena. Vavao an'le olona dia asiosio foana izy. Amen. Amen. Mba hioltra ny manda rehetra ny etsika. Mba ho tahaka ny Timoty, satria raha mbola misy nefa ifampiandaniny, raha mbola misy nefa fanatsarana teny, raha mbola misy nefa fanaratsiana ny hafa, dikan'izay mbola misy mbola mitady ny azy zany. Ianona ohatr'izao ny ataony, ianona ohatr'izao ny ataony, ianona tsy mety ny ataony. Henonao fotsiny akambony ny vavanao dia mijoroa modely. Ho hitany. Amen. Amen. Ndao tsika ho resentsika amin'ny fitiavana. Amen. Amen. Mila Timoty ny fiangonana. Mila Timoty ny fiangonana. Jesoa dia lehilahy tezain'Andriamanitra. Jesoa dia lehilahy zay
Nanan'Andriamanitra planiny fa mila nitezan'Andriamanitra ny fony hoe ho tiany rahalany. Amen. Ary ny zavatra nitranga tamin'i Josefa dia tena nahiliky ny rahalany Josefa. Narary ny fony. Narary ny fony. Fa tany amin'ny mpanandevozana azy, tany izy nampianarin'Andriamanitra itiany rahalany. Aleluia. Nampianarin'Andriamanitra hay anetry tena. Aleluia. Nampianarin'Andriamanitra hay hijery ny fahoriany rahalany. Ary tahaka an'izany koa mety zavatra mitranga eo amin'ny fiainantsika. Dia mety misy fitaizan'Andriamanitra, mety misy olona tsy hovain'Andriamanitra, tsy hoe misy olona tsy mety miova mihitsy. Le olona eo foana, fa ianao no tian'Andriamanitra ahafonany aminao isan'andro isan'andro. Amen. Ampy izay ny fifamaliana. Fa mba aoka hihoatra amin'ny fitiavana amin'izay tsika. Andeha amin'ny fitiavana. Amen. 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 Matony amin'ny famaly ny olona anankiray. Misy ray tsy manetry tena ao e. Ka tsy marina zany. Zany zany aloha e. Matoa tonga hatrany amin'ny tribunal, matoa voatantara eto sy aroa, misy ray tsy manetry tena ao. Fa amin'ny fotoana fantatrao le sain'i Kristy hoe vonina ny anetry tena. Miantso anao ny tompo. Amen. Amen. Teneny eo akaikinao miantso anao ny tompo. Miantso anao ny tompo hahafoy. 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 Zay atsanony amin'izay zay mety zavatra tadidinao rehetra hoe zao no nataony ampy, zao no nataony tampo, zaveranga ohatrao dia mbola ataony azy zao ihany, ampy zay. Mamela heloka. Amen. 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 Dia angatao amin'ny tompo le fahasoavana, ahaizanao mity an'iny olona iny. Amen. Ahaizanao maheo fitiavana an'iny olona iny, fa zay raha lasa nabafy, zay hoy tenin'Andriamanitra hoe isika tia azy, isika tia azy, satria izy efa tia atsika taloha. Zany hoe tsika zany dia nahatsapa ny fitiavan'i Jesosy atsika. Retsika mihitsy zay fitiavany zay. Zay fitiavan'i Kristy zay koa ny tiany tompo ameno anao. Amen. Tenenao zany eo akaikinao zay fitiavan'i Kristy zay ny tiany tompo ameno anao. Amen. Mamalahelo ve ianao satria misy manao tsy mety sa tezitra amin'ile olona ianao? Any fahatezerana rariny ny ahatezerako. Eny e, rariny le ahatezeranao fa aoka amin'izay hiotran'izay zavatra izay ianao. Amen. Amen. Vonina ve ianao hiotra? Antanina eo akaikinao, vonina ve ianao hiotra? Ozy ianao hoe rariny mihitsy raha teza, rariny mihitsy raha himonjimonjy amin'ny voamaraina. Zao ve ny ataony amiko tonga dia tsy haiko. Rariny mihitsy raha anao ultimatum mambo satria tsy meny azy ao, tsy meny azy ao. Mariny fa mahereza hiotra amin'izay ianao. Amen. Teneny eo akaikinao hoe ndao amin'izay hiotra sambara zay tsy nioara antsika hatramin'izay. Ndao hiakatra ambonimbony kokoa tahaka an'i Jesosy. Halleluja. Halleluja. Io za tsy miresaka ny mety misy any ivelany fa le ao anatiny. Eo amin'ny fiangonana dia ao atokantrano. Amen. Ao. Tompo, ampianaro vonina hiotra bebe koa. Ampianaro vonina nity bebe koa. Ampianaro hanafona ny tenako bebe koa. Meo fahasoavanao a Jesosy. Amen. Hampitombo amiko ny fahasoavanao. Ahaizako mity. Amen. Ahaizako maneho fitiavana. Rehefa mifanetry tena ny olona dia miray sainao azy. Sa tsy marina zany? Marina sa tsy marina? Rehefa samy tsisy manandra tena ny olona, samy tsisy mihevitra hoe za ambonina, za ambany dia miray saina ireo. Ary ny tenin'Andriamanitra, jereo tsara ny teny Paoly, aoka samy mihevitra ny rahalany mihoatra noho ny tenany. Amen. Teneny eo akaikinao aoka samy mihevitra ny namany mihoatra noho ny tenany.
Haleluya. Ahoana moa raha misy président tonga ao an-tranonao ao. Antanino akaikinao raha tonga ao an-tranonao président. Dia ahoana? Ha? Atao ahoana e? Ha? Maty hatramin'ny omby angambany e? Ha? Le gisa izay tsy fonao iny ho anao fa maty iny. Omenao tsy haiko hoe tena mahavita mikosoka hatrany fa ho avy président. Mahavita manao an'izao. Raha lasana bava, ao an-tranonao ao misy mihoatra noho ianao ao. Haleluya. Tenenao akaikinao ao an-tranonao ao misy mihoatra noho ianao ao. Fa fotoana ianao miteny hoe zany ambony rindra ato, dia manandratra ny tenanao ianao. Dia tsy lasa sain'i Kristy zay. Fa ny sain'i Kristy dia manao ny namany mihoatra noho ny tenany. Amen. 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 Tenenao akaikinao ao an-tranonao misy mihoatra noho ianao ao. Mafy zany, mafy zany. Fa ao atomboy ao. Fohaniny aminao. Aoka ianao hozahana toetra ao. Matony hoe tonga io zavatra io dia fizahana toetra ho atsika io e. Amen. Amen. Tenenao akaikinao fizahana toetra ho atsika zany. Hoe misy olona tsy miova mihitsy a. Tamin'ny voalohany ianao tezitra foana, tsy haiko, tsy mifampiteny. Efa mba niova ianao a. Fa tian'Andriamanitra ianao mba hiova hatrany hatrany. Amen. Tenenao akaikinao tian'Andriamanitra ianao hiova hatrany hatrany. Amaranako azy. Tsy haiko moa na amaranako na iny e. Fa amaranako azy zany. Nisy olona ny tenenin'ny tompo. Isaky mandeha amin'ilay tanana anankiray izy dia misy vato be eo. Dia hoy ny tompo hoe atoseho vato be io. Dia atosiny le vato. Isaky mandalo eo zany dia atosiny le vato be. Dia atosiny le vato be. Isaky mandalo eo dia atosiny le vato be. Vato be a. Nandeha any taona, nandeha ny 3 taona, 4 taona, 5 taona. Nanosika vato be ihany izy. Nandeha ny 10 taona, natosiny ihany io vato be vao miditra eo io. Farany amin'izay izy nitaraina tamin'ny tompo. Jesosy io. Efa 10 taona zay nanosehako an'ity vato be ty. Fotrany tsy mihetsika mihitsy le vato be na dia kely azy. Fa ahoana marina. Ao manino lewa. Tsy mety mihetsika le vato be. Dia hoy ny tompo taminy. Ny vato be tsy mihetsika. Fa ianao me bokona, me matanjaka, me mahery. Ary zay hozy izy ny tiako atao aminao. Haleluya. Haleluya. Tenenao akaikinao tsy mihetsika ve mivato be. Ianao ny tiany tompo ahery hoe amen. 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 Mety fiainatsika izy fa miezaka manosika vato be ihany. Ahoana 10 taona nanaovana azao. Ianao ny tiany tompo ahery. Ianao ny tiany tompo tafahoatra ny situation misy eo amin'ny fiainanao. Ka na eo azy io, dia ianao matanjaka ny finoanao. Ianao tsy miala amin'ny Jesosy. Ianao maneho fitiavana isan'andro. Ianao manara-dia ny tompo tsy miala amin'ny Jesosy n'aiza lehanao. Haleluya. Haleluya. Ary rehefa tena tanteraka amin'izay fitiavana izay ianao, anaraka anao izy. O resy lahatra izy mahery ny Andriamanitra ao. Amen. Amen. Alasana bavy. Nao tsika anafonany amintsika. Amin'ny zavatra rehetra, dia ka hanana ny sain'i Kristy tsika. Tsy hanara-dian'i Jesosy amin'ny tombotsoa, na hifandray aman'olona amin'ny tombotsoa, na ao atokantrano ao amin'ny tombotsoa. Tsy hitadiny azy, fa hanafonany zany tsika. Amen. Hanetry tena isika. Ahafony amintsika isika. Ary efa mahafony aminao ianao. Dia ianao ny fitaovana ampiasain'Andriamanitra. Satria rehefa matiny aminao ianao, dia fiainan'i Kristy ny velona ao aminao. Ary izay ny tiany tompo hita eo amin'ny fiainantsika. Amen.
Amen. Zay no ko saintsaintsika isan'andro isan'andro. Saintsaintsika amin'ny fotoana rehetra. Mba ahafahantsika tena mandroso ao amin'i Jesosy. Farany zava-dehibe ny fiainonao ny filazantsara ny azo fijaliana isan'andro isan'andro. Amen. Ho ny tenin'Andriamanitra hoe ahoana ozy izy nahatonga an'ireo apôstôly ireo ao amin'ny asan'ny apôstôly 5 izay ny fankaty. Halleluja. Tsisy nalahelo izy izy na de ray akory azy. Tsisy nalahelo ny fankaty. Ary anisy tsy nanana dia tsy nalahelo izy satria fanampy. Satria nahoana? Isan'andro izy ireo dia mihaino ny fampianarany apôstôly foana. Halleluja. Isan'andro dia mihaino ny fampianarany apôstôly. Mihaino ny filazantsara tsisy kilemo. Dia voataiza ny fanahany. Halleluja. Voataiza ny fanahany. Ka noho izany izay filazantsara mety mampietsika ny nofontsika rehetra. Entre guillemets filazantsara. Fa saingy ny nofontsika ny velominy, alao hijanona. Amen. Dia aza mamoky ny tenanao koa amin'izao tontolo izao. Amin'ny zavatra izao tontolo izao. Amen. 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 Aza mamoky ny tenanao amin'ny zavatra izao tontolo izao. Fa aoka hitombo ny famakianao ny tenin'Andriamanitra. Aoka hitombo ny fiainana ao am-bavaka. Amen. Aoka hitombo fiainonao ny tenin'Andriamanitra. Le zanak'adala toy izay satriny hihinana ny hanikisoa. Amoky ny tenany amin'ny hanikisoa izy. Le hanikisoa dia izao tontolo izao io. Zao tontolo izao io. Ary nandray satry, nandray kristianina, nandray misy efa kristianina satriny aza amoky ny nofony amin'ny zavatra zao tontolo izao. Fa fotoana izao hifoazantsika. Amen. Foazaka kristianina. Foazaka zanak'Andriamanitra. Teneno eo akaikinao foazaka zanak'Andriamanitra. Tahaka an'ilay apôstôly voalohany. Amen. Tahaka an'ilay fiangonana voalohany izay teo atongotry ny apôstôly, ny haino fampianarany apôstôly, namaky ny mofo, ny fankaty, ary tena toe-pananana, toe-panatsara izy ireo. Satria nahoana? Tsy simba ny fanahany. Amen. Inona no hoaniny? Tenin'Andriamanitra. Filazantsara tsisy kilema. Zay no hoaniny. Filazantsara tsisy kilema no amikisan'ny fanahany isan'andro isan'andro. Aoka koa mba tahaka an'izany ianao. Amen. Amen. Misy an'ilay boky aho vita teny malagasy hoe fanambo ny azo fijaliana. Manaova sakrifisy mividy an'izany. 25,000 francs le izy. 40,000 francs ny anankiroa. Za tena mitenao fanambo ny azo fijaliana dia le inona le ray? Ministera 5 zay ny vita teny gasy ao. Raha mamaky teny frantsay moa ianao dia misy akoatrany ao. Aoka mba amoky ny fanahinao amin'izany ianao. Amen. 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 Aza mamoky ny fanahinao amin'ny zavatra zao tontolo izao intsony. Amen. Aza mamoky ny fanahinao amin'ny filazantsara izay ao anaty fonteny hafa izay ohatrany amelona ny nofinao, amelona ny filanao, amelona ny fanirinao. Reny zavatra reny mahatonga antsika hitady ny antsika foana. Amin'ny fotoana ianao filazantsara tsisy kilema no hainonao isan'andro isan'andro dia me matiny aminao. Alleluja. Me matiny amintsika. Dia ho hitanao fa hainao no mitiany io vadinao io. Na dia taloha aza mahasosotra anao isan'andro isan'andro. Fa ho tianao i vadinao io.
Lasa iteny ianao hoe mampalahelo any vadiko. Amen. Lasa iteny ianao hoe mampalahelo any zanako. Taloha ianao vao mahita azy dia sorena, mahita azy ianao sosotra. Fa amin'ny fotoana vokony filazantsara ny fanahinao, amin'ny fotoana ianao fonina ny afony aminao, ho feno fitiavan'i Jesosy ianao. Mahita ny toetrany ianao dia malahelo. Jesosy ho mamelany helony fa tsy fatan'izay ataony. Amen. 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 Le olona ny nanisy ratsy ianao, vitanao ny mamelany helony. Halleluja. Te hamela heloka ny olona izay nanao tsy nety taminao ve ianao ka hiavana aminy? Avelao ny tompo hiasa eo amin'ny fiainanao. Amen. Taontsika hivavaka, taontsika hitsangana hivavaka. Halleluja.